Tontolon'ny fandriampahalemana indray kosa ravan'ny polisy-pirenena ny bande de sept fantatra amin'ny fanaovany asa ratsy indrindra fandrifanafiana. Ny enina tamin'izy ireo no voasambotra ny mpitandron'ny filaminana, ny iray kosa dia maty voatifitra teo ampisamborana azy ireo. Vao miandony taona dia nahazokatra tsara izany ny mpitandron'ny filaminana, ezahana ihany koa ary amporisihana izy ireo noho ny amin'ny tsaratsara kokoa. Olona 5 no voasambotra ary iray no maty taoriana ny asa fandravana ny tambazotra olon-dratsy izay ataon'ny polisy-pirenena tamin'ny alatsinainy lasa teo. Mpikambana ao anatin'ny tambazotra antsoina hoe bande de sept ireto voasambotra ireto ary vehivavy ny iray amin'izy ireo. Basy 4 sy bala misy 5 ihany koa no tratra tany amin'izy ireto. Teny an-dalana andeha hisambotra azy ireo ny avy ao anivon'ny polisy-pirenena no nifanena tamin'ny teny an-dalana ka nitifitra avitrany ireto olon-dratsy ireto. Mitory fiara-miasa ny vahoaka sy ny polisy-pirenena amin'ny fanomezana loram-baovao satria isan'ny nanampy be dia be anay nahazonazo vokatra zao ny loram-baovao marim-potoana ary marim-potitra nomeny ny vahoaka. Isy ihany koa ilay traikefa sy ny fahaiza-manao amin'ny polisy-pirenena ahafahany mametraka tanteraka ireo paikady mba hampandrina fahalemana tanteraka ohatra ka faritra didina eto Antananarivo renivohitra ny resahana satria tsy mora. Ny tanjonay moa zany dia hoe ny vahoaka milamina ary afaka mivezivezy ampilamina tanteraka mandry amin'ny alina kanefa nazany zany tsatra manatanteraka izany satria maro ireo mpanao ratsy izay efa mitambatra anatin'ireny asanjola anatin'ny tambazotra ireny ka dia tanina mandrakariva indrindra ireo mpanao gazety mba hisin'ny fanantonana fen'ny polisy-pirenena na fatokisana feny izay koa manana atao police de proximité, police manatona vahoaka mba azona mitrandraka feny tanteraka ireo tsilotsofina maro isan-karazany na vaovao mikasika an'ireny andion-dralahy mpanao asa ratsy ireny. Misy amin'ireny izy ireny manorana manao zavatra mahafady amin'ny tokantrano anankiray tsika ny mitady izy ireo mangalatra anatin'ilay mpiomasy fotsiny dia tsy salasala izay ary tsy andefitra velively andreny jolahy manao an'ireny asa ratsy ireny eto Antananarivo renivohitra ndrasany. Fanomboana ny fandravana ireto tambazotra n'olon-dratsy fotsiny moa ity nahatratrarana ny bande de sept ity raha ny fanazavana ary manentana ny sin'ny fiara-miasa eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandron'ny filaminana trany ny avy eo amin'ny polisy-pirenena satria raha ny fantatra dia vokatry ny loharanom-baovao azo avy amina olo-tsotra no nahatratrarana ireto olon-dratsy ireto. Ankoatra ity raharaha ity dia fantatra fa basy 20 sy bala maherin'ny 200 no tratran'ny polisy-pirenena tamin'ny taona 12 sy 20 iny. Ny trangana fanafiana mitampiediny ray sy 700 ihany koa tamin'ny taona iny ary vakitrano misy 120 sy 204 ary alatra tsotra 700 sy 900.